Naturo, naturellement saine. Jereo ampilaminana ny logité miaraka amin'ny moskila. Vovon Beril manolotra anao ny logité. Vovon Beril, aimez la vie. Zay tanora koa tsy misaraka amin'ny top réseau hatramin'izay. Miaina salama manara-baovao miaraka amin'ny top réseau sy ny logité. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaravantsika rehetra mpanaraka ny logité amin'izao alarobia faharoapolo ny volana May izao. Tsika trano no iarabanantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny logité sy anasanantsika ihany koa iaraka aminay hatramin'ny farany androany. Hoentina amintsika avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao izay nisongadina androany. Vaovaon'ny fifidianana communaly androany hariva no nivoaka ny lisitra vonjimaika farany ho an'ireo kandida nankatoavin'ny OVEC. Nanomboka androany ny filan-kevitry ny ministry ny raharaha-mbahiny mivondrona ao amin'ny komisiony ranomasimbe indiana na ny COI entina amintsika ato anatin'ny logité ny andindiny mahakasika an'izay. Ankoatr'izay dia entina amintsika ihany koa ny akon'ny fanokafana ny fankalazana ny herinandron'ny fandraharana ho an'ny tanora sy ny vehivavy tao Tomasiny. Amin'ny tapany faharoa ao anatin'ny tranga kosa no hitondrana amintsika ny mombana mpangalatromby rola maty andrano vokatry ny fitsoana ny fokon'olona sy ny mpitandron'ny filaminana. Madagasikara tanindrazako horonan-tsary malagasy mandray anjara amin'ny festival de Cannes taona 2024 no entina amintsika ao anatin'ny DR. Ao anatin'ny tapany faharoa dia Rajao no hiaraka amintsika, tapany voalohany kosa iarahanay sy Tsiora Andrianjaka. Mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna avy hatrany. Androany hariva no nivoaka ny lisitra vonjimaika farany ho an'ireo kandida nankatoavin'ny OVEC. Kandida iray amin'ireo folo dia ny an'ny antoko otrikafo no nolavin'ny OVEC ny antota-taratasy ny mbola manana 7 ora ny kandida iray ahafahany mampiakatra ny fitarainany eny amin'ny SENIT araka ny fanazavana avy amin'ny OVEC hatrany. Raha ny taremarika vonjimaika dia tafiakatra hatrany amin'ny 507 amin'ireo kandida nametraka ny antota-taratasy ny manerana ny nosy. Rindra tahiry no mitatra vaovao eo amin'ny sary ny voararabena. Anarana kandida 5 no ao anatin'ny lisitra farany navoaka ny vondrona amin'izany ny fanamarinana ny antota-taratasin'ireo kandida taotry ny andro vitsivitsy nandinian'izy ireo izany. Tsy tafiditra tao anatin'ity lisitra ity ny anaran'ny Andrianjaka Rajona avy amin'ny antoko otrikafo. Maromaro ireo taratasy fototra tsy maintsy nojerena tao anatin'izay. Efa nanome andro iandrasana ireo mpilatsaka fidiana mbola nananana olana teo amin'ny famelona ny antota-taratasy ny OVEC. Koatran'izay dia araka mbola teo misy taratasy ho amin'ireo milatsaka fidiana mety zany casier judiciaire, mety le certificat amin'ny fisoratana anatin'ny lisam-pifidianana izay tsy feno, mety ny 211 bis le hoe certificat fiscal. Marina tsara fa reo taratasy voalaza ireo dia fototra reo ao anatin'ny dossier ka raha ohatra ka ny ray amin'ireo tsy feno dia efa miraraka le tsy azo raisina zany le antota-taratasy. Tsy mbola tapitra hatreo anefa ny an'ireo kandida izay nolavin'ny OVEC no ny tsy fahafianon'ireo taratasy fototra ireo. Ny SENIT indray no andray ny fitaran'izy ireo raha toa ka misy finiavana anao izany. Ao anatin'ny 7 ora taorian'ny fivoahan'ny lisitra ihany no ahafana mandamina izay. Mandaa zahay eto dia makao amin'ny SENIT izy aloha tindana voalohany izay milaza hoe lava ny OVEC zahay satria zao dia miezaka izy manarina an'izay raha mandany SENIT dia miakatra amin'ny tribunal administratif izy dia 48 heures ihany koa na 7 ora ihany koa zay. Vonjimaika ity lisitra ity ny SENIT no amoaka ny ofisialy ho an'ny eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra izay vinavinaina ho any amin'ny faran'ny volana May any ho any.
raha tsy ivina dia tafiakatra hatrany amin'ny 17 ireo kandida nanatitra ny antota-taratasy filatsahako-vidiana tamin'ireo komina 5 manerana ny Madagasikara. Fa tsy misy kosa ny olana teo amin'ireo antota-taratasy napetraka teo anivon'ny OVEC ao Tomasina voalohany. 10 ireo kandida ao amin'ny Tomasina voalohany ary iray amin'izany no vehivavy. Mitatra ny andinindininy Benjara Albera sy Fabien Ravelonarivo. Tamin'ny ankapobeny dia tsy nisy ny olana tamin'ny fandraisana ny antota-taratasy ny ireo mpilatsaka ho fidiana be ny tanàna ho an'ny eto amin'ny farim-piadidim-pifitianana Tomasina voalohany. Efa voaray avokoa ny filatsahako ho fidian'izy ireo hatramin'ny andro ny 15 ny volana Melasa teo izay daty no feran'ny lalàna androtsahan'izy ireo izay antota-taratasy filatsahako ho fidiana izay. Io no nambaran'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny OVEC Tomasina voalohany taminay tamin'ity androany ity. Miisa 10 ireo kandida eto Tomasina voalohany ka iray ihany no vehivavy amin'ireo. Ny eto amin'ny OVEC ny Tomasina voalohany mantsika zany dia tsara ampafantarina zany fa mizotra antsakany sendavana zany ny fandraisana dossier-n'ireo kandida ho ben'ny tanàna miaraka amin'ireo conseiller. Hatramin'ny androany dia ireo pitsipitsiny madinika tsy feno tamin'ny antota-taratasin'ireo kandida sisa no noraisiny ny tao amin'ny OVEC. Voaray daholo ny dossier-ny ary zareo fa amin'izao fotoan'izao zany mandrafitra ny zavatra madinidinika kelikely foana zany zany hoe efa voaray ilay izy fa indray misy ny zany ataontsika ny hoe adino ny daty, adino ny misy zavatra piesy alain-jareo, adino signature dia zay foana zany ny zavatra nataony hoe tatoato fa efa voaray tamin'ny androny le 15 daholo zany ny dossier-ny candidat rehetrarehetra. Efa ireo 10 ireo zany zao no lisitra farany ho an'ny OVEC eto Tomasina. Eny io izy 10 ary mino zay fa tsy misony hoe dossier ou rejeté fa ny le izy moa zany araka ny lalàna ny 15 zany nandrosoanjareo le dossier dia mijanona amin'ny 10 cible lahy ray vehivavy 10 zany ary zareo ifanina. Ho an'ny eto Tomasina voalohany dia kandida 5 amin'ireo 10 ireo no tombanan'ny maro tena ifampitana amin'io fifidianana kominaly io. Io ohatra ny kandida Intsoro Eric avy amin'ny fikambanana VAM, ny avy amin'ny HVM Zara Asanali Patrick, ny kandida ny team Gervera Kotomanana, ny kandida atolotry ny MTS ny Roland Ratsiraka Bela Henri Paul ary ny atolotry ny Mapara Ratsiraka Élysée. Ireto roa farany izay samy ao anatin'ny famille Ratsiraka ifaninana eo amin'ny toeran'ny ben'ny tanàna ny Tomasina voalohany ity. Izay ny tany Tomasina fa nivoaka androany ihany koa ny ariva teo ny lisireo kandida izay nankatoavin'ny OVEC tao Mahajanga ary fantatra fa voaray avokoa ireo kandida miisa 8. Tsy nisy moa ny olana araka izany fa dia nafely ny fepetra avokoa ireo antota-taratasy rehetra. Ary dia atak'izay ihany koa ny ao Antsirabe voalohany izay ny ahitana kandida 8 samy neken'ny OVEC ihany koa ny antota-taratasy napetraka izy ireo ary dia nivoaka io atoandro io tamin'ny 12 ny peta-drindrina nahitana an'ireo lisitry ny kandida ireo. Valy tamin'ireo kandida 12 nametraka taratasy filantsako fidiana teo anivon'ny OVEC n'Antsirabe voalohany no navoakan'izy ireo lisitra vonjomaika fa nahafeno ny fepetra sy ny antota-taratasy filantsako fidiana rehetra androany talata tamin'ny 12 atoandro. Ao anatin'izany ny faribolana lisitra Tarindra Kotomalala Justin, ny HVM manahery vaovao an'ny Madagasikara Tarindra Zafy Mahatratra Valisoa, ny Marina na manapa-kevitra iombonana ho an'ny fampandrosoana Tarindra Andriana Alfera Mario, ny Ino na Ianao no Harena Tarindra manana Honoré Gabriel, ny transport cool Tarindra zanak'olona Andria Mastera Paul, ny mampiray Tarindra Zafy mampanana fanampinirina Hasina, ny Tiky Madagasikara Tarindra Barjaona Andrianjatovo ary ny Arema Tarindra Lalarso Jeanne. Efatra kosa araka izany ireo nolavin'ny OVEC n'Antsirabe voalohany noho ny tsy fahafenoan'izy ireo ny fepetra sy ny antota-taratasy dia ny Arema ny kandidat tsy miankin'iray, ny leader Fanilo ary ny MDM ity farany izay mbola afaka mampiakatra ny antota-taratasy ny any amin'ny Sonita Foibe ao anatin'ny 27 ora raha nambaran'ny OVEC. Maro ny antony tsy nahafenoan'ireo kandida ireo ny fepetra ary voalohany indrindra amin'izany ny fandoavana ny vola antoka. 1 million d'ariary izy io alohany amin'ny trésor izay fandraisana anjara eo amin'ny fanotana ny bulletin tokana. Eo koa tena resaka arabola
efa ny amoraina za ny tany amin'ny contribution natao 16 000 ariary zay 16 000 ariary zay misy roapolo zareo anaty lisitra anankiray ny fitadiavany zareo olona satria tsy maintsy fenona ny pray listra aminy 70 ny tena takiny ny ao anatin'ny arrêté nalefany préfet de telo mpisolo toerana misy koa rehefa nina ny singa taratasy de tena sy mahafeno ny raiky ny 21 ans révolu ninanivon'ny Sonita Foibe moa no hamoaka ny liste ofisialy aoriny izay kosa vao hiroso amin'ny fisarihana ny olarana amin'ny bileta tokana ny voameram-pifidianana anivon'ny district. Avalitsika ny mahakasika ny fifidianana fa eo amin'izay tontolo politika izay hatrany fifandraisantsika amin'ny any ivelany. Nanomboka androany ny filan-kevitry ny ministry ny raharaham-bahiny mivondrona ao amin'ny komision ny ranomasimbe indiana na ny COI fotoana anaovana jery-todika sivina ho an'ny taona manaraka ity fivorimbe ity. Isan'izany ny fampifandraisana ireo nosy dimy sy ny tokony ametrahana rafitra amisahana ny fandriampahalemana izay rafitra iraisana. Nanokatra ity fotoana ity moa tamin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny Repoblika Razonarymampianina Hery nanatrika izany ihany koa Ijery Edouard sy misy razafinjato. Telopolo taona zay no nijoroan'ny komisian'ny ranomasimbe indiana ivondronan'ireo nosy miisa 5 tao anatin'izay fotoana zay dia nifamatotra ny fiarah-miasa teo amin'ny Comore, Maurice, La Réunion, Seychelles ary Madagascar izay filohan'ny COI ho an'ity taona ity amin'ny alalan'ny ministra raharaham-bahiny Ramatoa Atala Beatrice. Nambara nandritra ny fanokafana filan-kevitra ministra raharaham-bahiny fa telopolo ny andraikitra lehibe sahan'ny komisiona hanamafisana ny fifandraisana. Tompoko vavy sy tompoko lahy lahara-pamehan'ny Madagasikara ny anafaingana ny fampifandraisana ireo nositsika amin'ny alalan'ny tetikasa ampifamatotra eo amin'ny sehatra anabakabaka an-dranomasina sy ara-teknôlôjika. Tsy azo tsontsoniavana ihany koa ny fampina ara-tsakafo tanjona raha teo ny hahatrano ambo na grenier eto amin'ny faritra ranomasimbe indiana ny Madagasikara. Miara-miasa amin'ny mpamatsy vola ny COI ary lohalarana amin'izany ny vondrony Européenne. J'aimerais vous rappeler que l'Union européenne consacre une enveloppe de près de 100 vola mahatratra ny zato tapitrisa euro no vatsian'ny vondrony Européenne ny COI tetikasa entina mampandroso ny toe-karena an-dranomasina, tontolo iainana, ny fandriampahalemana, ny famorona asa ary ny fifandraisana amin'ireo nosy 5. Pour la création d'emplois et pour l'innovation et pour la connectivité numérique aérienne et maritime. Ny famatsimbola Européenne faraka ambe folo an'ny fampandrosoana no anisan'ny famatsimbola lehibe mandry fahalemana ny faritry ny ranomasimbe indiana saingy marefo raha sanatria tandomdoza ny antso amin'ny fametrahana rafitra hisoroka izany ny secrétaire général ny COI. C'est la raison pour laquelle nous pensons que l'heure est venue fotoana zao andiniana ny fiara-miasa miompana amin'ny fampandriana fahalemana tokony hisy fenitra iombonana mikasika ny fitsarana sy ny fitandronana filaminana hisorohan'ireo fantingan-dalàna iraisan'ireo nosy et la sécurité civile de nos pays. Nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny filan-kevitry ny ministra raharaham-bahiny ranomasimbe indiana ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina nampatsiahivina fa ny fahamarinantoerana na stabilité no antoky ny fampandrosoana. Nambarany ihany koa fa tokony hojerena ny fanamorana ara-barotra ho an'ireo mpikambana eo anivon'ny COI. Nous sommes convaincus que les programmes de développement ne consistent pas seulement resy lahatra isika fa tsy ny fanafoanana ny fahantrana sy ny fampivoarana ny toe-karena ihany no atongavana amin'ny fampandrosoana fa tokony hapetraka tokoa ny fenitra ho an'ny fandriampahalemana sy ny filaminana dia ireo soatoavina demokratika sy ny tany tandalana de démocratie et d'état de droit. Des interrogations légitimes. Tokony hodinina kosa ny momba ireo sakana ara-barotra eto amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana tsy tokony ho hamoraina ve ny fampiasam-bola amin'ireo nosy sy ny vezivezin'ireo mpandrarà haty momba na fiara-miasa ny sehatra tsy miankina ato amin'ny firenentsika avy. De nos opérateurs économiques et la coopération entre le secteur privé des îles de l'océan Indien. Haratra roa andro ny filan-kevitra ministra ny raharaham-bahiny 5 miaraka amin'ny secrétaire général ny COI tanjona amin'izany ny hamoaka fehi-kevitra entina mampivoatra ny fiara-miasa ho an'ireo nosy 5. Fa io arivo io kosa dia efa nisy ny fanapahan-kevitra no raisina tao anatin'izay filan-kevitry ny ministra izay ary dia mitatitra izany ity resadresaka tamin'ny Ramatoa Atala Beatrice ministry ny raharaham-bahiny ity. Ny fahasalamana ny miralenta ary eo koa ny fifamezivezena anatin'izay ihany koa nojerena ny espace
izay ny mahakasika ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany fa mbola eo amin'izay sehatry ny politika izay hatrany profony fahamarinana toerana na ny stabilité eto Madagasikara efa mipetraka ny firosoana amin'ny fampihavana pirenena sy ny fifidianana ben'ny tanàna izay ho tanterahina amin'ny volana jolay ho avy izao efa mandinika ireo fehi-kevitra nivoaka nandritra ny dinika ho an'ny fampihavana pirenena raha teo ny fitondram-panjakana izay tariny filohan'ny repoblika Razonaromampianina fanampanazavana dinika ihany zay amin'ireo ataoko hoe ankolafina hery maro samihafa amin'ny fanamboarana ohatra le fanamboarako tamin'ireny hoe ny le CRN na FFM manilazantsika zay tsy maninona fa dia efa tsy ela zany mametrahana rafitra zay anamafisana ny fanoizana ny fihavanam-pirenena ary dia ivadika eo amin'ny lafiny sosialy indray kosa isika ao anatin'izay ny mahakasika ny lalana eto Antananarivo eto amin'ny faritra Anosizato lalana maro manerana ny nosy no simba ka mila fanamboarana vokatr'ireo andro ratsy sy aniteraka tondradrano saika manerana ny nosy isan'ireo tena vomafy tamin'izany teto Andrenivohitra sy ireo kaminina ambanivohitra nanodidina azy ny Tetsy Anosizato mitatitra ny andindiny mahakasika an'izay andro Ralain'Andriamasy sy Anja Rakotonoraina takaitra navelan'ny andro ratsy sy ranobe teto amintsika farany teo ny fahasimbany ny fotodrafitrasa indrindra fa ny lalana isan'izany lalana mampitohy Anosizato andrefana amin'ny antanety kely efa telo volana mahery zay no tapaka ity lalana eto amin'ny Vailava ato anatin'ny commune Soavina Tsimondrano ity tsy tafahoatra intsony ireo fiara sy sarety avy an-tanety kely ka ho an'ny Anosizato andrefana mahita faisana amin'izany ireto fiara fitateram-bahoaka ireto zay tsisy antsa ataonay moa miteny tamin'ny commune foana zay hoe ambarina ve ny lalana dia mifampiresaka ny commune moa zay dia hoe ambarina ny lalana fa mandoa vola daholo nareo dia mandoa vola isaky ny tomabiliny zay efa nandoa ohatriny zay 50 000 isaky ny tomobilany alohanay isan'andro zay aka hanamboarana lalana amin'izao izao amboarina dia ahoana ny mety afaliana hoe faly tsara zay satria zay tonga Anosizato amin'izay na ny sakafo hohaninay raha any misakafo aty tsisy hohanina mihitsy ary ny karama tamin'izay nanao maina be sakafo fotsiny ny azo fa tsy dia mahazo vola mipetraka mihitsy voatery tsy maintsy mandeha tongotra ireo mpandeha avy Anosizato mba hamonjy ety kanefa mbola misy sahabo 10 kilometatra eo lanjaina na loloavina ireo entana toy ny saribao amin'ny gony na anaramana sarity indray ao an-tanety kely dia mandeha tongotra mandeha tôbily etsika eny efa manoro tonga ry tsy maintsy eto mandeha tôbily nefa hatramin'izay tary Anosizato sy lavitra dia ahoana ny frais rehefa nany frais aloha amin'ny etoniny eo ihany ary ny arerahana misy ihany aty no mibata entana makany Anosizato ka tsy mipetrapotsiny ireo ben'ny tanàna enina amin'ireo tanàna lovan'ity lalana ity dia Anosizato andrefana Soavina Ampanefy Soalandy Ampaitrosy ary Antanety kely fa nandrafitra volavolana fandaranasa ho fanarenana ity lalana izay tapaka no nabetsaka ny rano nandalo tao aminy ity amin'ny lafiny teknika moa zany izy elahana amin'ny direction régionale en travaux publics dia nazahoana n'ilay tetebidiny ny asa aloha mikasika n'ilay dalo anankiroa eo amin'ny 8,200,000 ariary zay tokoa le hoe fanomboana aloha ity zany hoe ny ezahana zany ny amoahana no taxi be sy ireo mpanao briky indrindraindrindra amin'ireo vokatra zay misy any toerana nefa dia tsy afaka amidy moa zany no ny fahatapahan'ity lalana ity ka izay valo tapitrisa ariary zay zany no ezahana ho ny zarazaraina zany tsy hoe vola mivaingana izy io zany fa natao misy apport en nature koa zany na misy manana tsy manana herisandry dia mitondra amin'ny herisandry ny manana vola dia misy manolotra vola ary be dia be koa ny fanampiana avany amin'ireo tsy tratran'ny commune ilay izy fa dia misy fanampiana avany amin'ireo malala tanana ihany koa zany zay raisinay amin'izao fotoana zao tsy ho voalovola avokoa nefa ireo fa samy mitondra izay voatsirambin'ny tanany rehetra toy ny fitaovana nahitana vato kely vato fasiky avy amin'ireo malala tanana sy ny fitoram-panjakana isan-tsokajana ny sasany kosa tonga anao ny asa na ny tondra sakafo ho an'ireo mpiasa eo amin'ny resaka tsena indray kosa dia mbola betsaka ny kolikoly eo amin'ireo aba-tsena tsy miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana ny ankamaroany ireny vola ireny ialana amin'izay indrindra dia nisy ny fifanarahana fiara-miasa eo amin'ny tambajotra mpifandraisana roa sy ny commune Mahajanga andeha ho arahantsika ny fanadihadiana
manomboka amin'ny volana jona ho avy izao fomba fiasa vaovao indray no naroso entina anangonana ireo etra eny anivon'ny tsena eto Mahajanga. Teknôlôjia vaovao no ampiasaina amin'ny alalan'ny Orange Money sy ny M-Vol izay nanaovana izao sy ny fifanaraha-PRMS izao natrehan'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratonga ny teto Mahajanga. Tanjona amin'ity PRMS ity ny fametrahana fomba fiasa vaovao anatsarana ny fitantanana sy ny fanangonana ireo etra eny anivon'ireo mpivarotra. Tombontsoan'ny commune amin'ny fanatanterahana zao tetikasa zao zany hoe ny fandraisana ny vola amin'ny alalan'ireo telefônina mobile zany dia ny afahana zany manaramaso ny vola rehetra miditra ato amin'ny commune zany hoe raha vao mandoha vola amin'ny alalan'ny telefôny mobile le olona dia misoratra avy hatrany any amin'ny serveur zany hoe mahafantatra zay ety amin'ny commune mahafantatra koa ny any amin'ny trésor hoe zao ny vola niditra avy hatrany ary tsisy koa zany tsisy intsony zany fikirakirana vola ataon'ny percepteur eny an-dalana fa le vao mampiditra le olona dia efa avy hatrany dia vao marika avy hatrany ihany koa zany raha hoe iza ny mbola tsy nandoha vola dia moramora zany ny afahana mahafantatra azy ireny hitakinany aminy rehefa avy eo. Ny commune ambonivohitra Mahajanga no nanomboana ny fisantarana ny fampiasana M-Vol anefana ny abatseny. Tetikasa izay mbola eto Mahajanga ihany koa no misy azy maneran-tany. Aritra enim-bolana ny andrana ka aorian'izay vao aparitaka manerana ny nosy. Andro manan-tantara ny androandroany ho an'ny Majunga satria nanao soni zany androany ny M-Vol ny groupe Telma sy ny commune eto Mahajanga amin'ny fandoavana ny abatsena ny etra amin'ny alalan'ny finday. Andro manan-tantara satria io zavatra tsy misy manerana ny Madagasikara ary tsy misy io maneran-tany. Izany ny antony itenenako hoe andro manan-tantara ary tena miaraba manokana ny Mahajanga izahay ny groupe Telma ary tena velombolo raha mieritreritra an'izany dingana lehibe izay ho vita amin'ity fandoavana ny etra amin'ny alalan'ny M-Vol ity. Ny zavatra tena asonganina amin'io dia ny resaka transparence hoy ny teny vahiny, ny resaka sécurité araka ny tenen'ny namana tao amin'ny commune teo dia tsy goka intsony ny kitapo fa tody soamantsara any amin'ny kitapom-bola. Izany no zavatra lehibe nosy ny avintsika androany. Anamora ny fiainana andavanandron'ireo mpivarotra araka izany ny fampiasana ity fomba fiasa vaovao ity satria tsotra, aingana ary azo antoka. Tombony ihany koa amin'izao PRMS izao ny fanafana tanteraka ny kolikoly satria teo aloha ny ampahan'ireo etra ihany no miditra marina ao anatin'ny kitapom-bola ny commune fa ny ambony kosa dia mivily any amin'ny lalakafa avokoa. Inona araka izany fa hitondra fanatsarana ny tanàna ny Mahajanga ny fampidirana ara-dalàna ireo etra ireo ary hitondra voka-tsoa ihany koa amin'ny fanasoavana ny vahoaka. Avy any Mahajanga tsika dia ho an'ny Tomasina vetivety. Ao amin'ny faritra Ambavarano ny marimarina kokoa any amin'ny faritra Atsinanana iny faritra iray tanàna iray izay tena mitoka-monina tokoa Ambavarano satria dia sarodalana izy ity ary manamorona ny rano ny Pangalana anisan'ny toerana iray izay tokony ho ale lakana raha ohatra hamonjy an'io toeran'io. Zava-dehibe no zany ny fipetrahan'ity hôpitaly vaovao ao Ambavarano ity ary dia tany an-toerana Ibenjara Albera. Teto Ambavarano tanàna kely iray manamorona ny ranon'ny Pangalana ao anatin'ny commune Amboditandroa distrikta ny Tomasina faharoa 520 kilometatra miala eto Tomasina izay andehanana lakana maharitra adiny 2 miala eo amin'ny port fluvial no nanorenany ny centre Karma sy ny association Maroala ny tobi-pahasalamana fanonefany izay naorin'izy ireo amin'ireo tanàna sarodalana sy mitokana manamorona ny rano ny Pangalana izay miainga eto Tomasina ka mipaka hatrany mananjary. Tonga nanotrana sy nitokana tamin'ny fomba ofisialy an'ity hôpitaly eto Ambavarano ity moa ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina izay sady renim-pia ity centre Karma ity niaraka tamin'ireo mpikambana telo eo anivon'ny gouvernemanta. Teo ihany koa ireo manam-pahefana avy eto an-toerana notarehan'ny préfet ny Tomasina. Ity moa zany dia centre Karma, centre campagne d'accélération de la réduction de la mortalité maternelle en Afrique. Zany hoe fanenana ny tapafatesany reny aty Afrika zany. Zay miaraka amin'ny association Maroala zany
nanangana ny infrastructure rehetrarehetra dia ny ministère fahasalamana zany nameny ny piasa sy ny fitaovana rehetrarehetra ao anatiny sy ny fanafody zany misy koa zany zay ny lakana zay atao hoe ambulance zany zay niaraka tamin'ity infrastructure tia zay nomeny association maroalo lakana zay azo atao ambulance famezivezy atao anatin'ny tamatavy ambavarano sy ny manodidina zany makamarary. Iasa vetrano moa ity fitoerana Karma ity izay isy ny tolotra rehetra sahala amin'ireo tombom-pahasalamana mpanjakana mahazatra. Manao ny asa rehetrarehetra zay ataon'ny tombom-pahasalamana rehetrarehetra ao zany ny fitsaboana, ny fizaham-pahasalamana, ny fanaovana vaksiny, ny fanaovana fanotrana fiainam-pianakaviana sy ny zavatra rehetrarehetra zay miaraka aminazy. Ao koa zany fanetanana isan-karazany. Zany hoe raha kapoka zany dia mitovy tsy misy hafa amin'ny CSP 1 atao anatin'ny distrikta zany ity tombom-pahasalamana ity. Everina fa anala fasairanana tokoa ny mponina ny fisian'izao fotodrafitrasa ho an'ny sehatry ny fahasalamana izao. Ireo mponina izay voatery mandeha lavitra hatrany Tomasina amin'ny alalan'ny lakana mandritra ny ora maromaro teo aloha rehefa misy marary na hiteraka. Nandritra izao fandalovany teto izao ihany koa moa dia nisy ny fanomezana natolotra ny vadin'ny filoha an'ireo renibevoka teto amin'ity toerana ity. Eto amintsika izay mbola maro ny tapa-fatesan'ny reny sy ny zaza eo am-piterahana ka nanomezany ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny fahasalamana afatra toy izao. Mazava lehibe ady izao ny centre tahaka itony zany dia natao hoe anatona aty amin'ny fotony mihitsy aty amin'ny faran'izay lavitra ny Madagasikara mba afahany ho akaikikaiky koa zany tombom-pahasalamana ka ny afatra dia izao ho antsika reny rehetra dia io ny tombom-pahasalamana ampiasao io tombom-pahasalamana io fa io no antoka zany ampiena zany tapa-fahafatesan'ny reny sy ny zaza zany terahana. Tsara ny manamarika fa mandrapatonga ny volana Desambra dia mbola isy ny ivitoerana na tombom-pahasalamana telo toy izao aoriny centre Karma sy ny association Maroala amin'ity manamorona ny ranom-pangalanana ity hatrany mananjary. Ijanona any Tomasina ihany sika rehefa miresaka fahasalamana izay matetika moa rehefa miresaka fahasalamana dia miresaka rano ihany koa. Mbola ny 10 isan-jato ny mponina Tomasina ihany amin'izao fotoana izao no mahazo rano fisotro madio raha ny tatry ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana ary ny fahadiovana. Pompe tany izay avokoa no saika ampiasan'ny ankabeazan'ny mponina any an-toerana. Manoloana izany dia pompin-drano misy 550 no natsangan'ny fitondram-panjakana izay notokana ny vadin'ny filoha sy ny ministry ny rano. Tsy lavitra fa eto tampitrananan'ny Tomasina ihany no misy ny fokotanin'ny Ambohijafy. Saingy ny ankabeazan'ny mponina nefa dia tsy misy mahazo rano fisotro madio fa pompe tany izany hoe rano andavaka no ampiasain'izy ireo an-tokantrano. Raha ny fanazavany ireto renim-pianakaviana ireto anefa dia menamena be ny rano avoakan'izay pompe tany izay. Tsy manana. Taiza maka rano? Mampiasa pompe tany fotsiny. Dia manao nefa fahadiovan'ilay pompe tany? Arakaraka ilay toerana metrahana anazy zany mampadio anazy. Raha ohatra hoe tanitany ohatra be fotaka mandomando ohatran'izy dia efa mena be rano avoakany. Fa raha ohatra hoe madio tsara fa asika dia madio tsara koa rano avoakany avy eo. Inona nefa mety aterakan'izay hoe rano somary mavomavo zao? Aretin-kibo fivalanana. Za anisan'ilay mampiasa rano manoloko na rano pompe tany fa raha amin'iny azo tena mena sady manasa lamba fotsy anao tsy dia madio tsara. Manoloana izany fahasahiranana manjady amin'ny mponina izany dia pompin-drano miisa 550 no atsangany fitondram-panjakana taty amin'ny faritany Toamasina izay notokana ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarymampianina sy ny ministry ny rano. Tafiditra ao anatin'ny politikan'ny fanjakana ny fanomezana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka malagasy. Izay no mahatonga na eto satria no moa no hitantsika eto amin'ny borna fontaine fa izay ho atao aparitaka amin'ny fokotany maro eto Toamasina ny borna fontaine. Ny rano tompoko dia fototry ny fahadiovana sy ny fahasalamana ka dia mirary an'izay fahasalamana sy fahadiovana izay ho antsika mponina rehetra eto Toamasina. Amin'ny alalan'ny andriamatoa filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny ministry ny rano izay tokony andraikitra voalohany amin'ity borna fontaine ity no anapahako ity ruban ity ary mirary soa sy fambeazana tanteraka ho an'ny vahoakan'ny Toamasina ny tena.
tsara ny manamarika fa 500,000 mponina aty amin'ny faritra Atsinanana ihany no mahazo rano fisotro madio raha ny tatitry ny ministera tompon'andraikitra. Fa eo amin'izay sehatry ny rano sy ny fidiovana ary ny fahadiovan'izay hatrany dia nahoraka ihany koa ny fitsidihan'ny vadin'ny flo ny hôpitaly kely teto Toamasina izay ahitana sapan-draharaha maromaro. Ankoatra ny fitsidiana moa dia nivatsy fanafody sy lamba firakotra ho an'ny hôpitaly ihany koa ny tenany. Ny sehatry ny fampianarana kosa no anakatonantsika ny vaovao avy any amin'ny faritra Atsinanana Nosy iny manano sarotra ary manahirana ny mitady asa amin'izao fotoana zava-dehibe arak'izany ny fampiroboroboana ny sehatry ny fandraharana eto amintsika ho ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Voangy Rajaonarimampianina nandritra ny fanokafana ny herinandro ny fandraharana ho an'ny tanora sy ny vehivavy tao Toamasina hatrany. Teto amin'ny lycée Jacques Rabé Mananjara, teto Toamasina, toeram-panabeazana isan'ny sangany aty an-toerana izay ny anarany ankabeazan'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta no nanokafana ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina ny herinandro ny fandraharan'ny tanora sy ny vehivavy ho amin'ny ity taona 2024 ity. Zava-dehibe hoy izy ny fampiroboroboana ny tontolon'ny fandraharana eto amintsika satria efa manano sarotra ny fitadiavana asa amin'izao fotoana. Ireo tanora moa no tena nentany manokana tamin'izany. Mitodika aminareo mpianatra ny tenako amin'izao fotoana izao fa ny mifanarotava sy miarahaba anareo ny fianarana tokoa ankizy no anisan'ny fitaovana entina hampandrosoana ny firenentsika ka dia tonga eto amin'ny maharen'ny malagasy rehetra hitondra hafatra ho anareo zandry sy zanaka. Aoka ho tsaroana hatrany amin'ny alalan'ny asa mandraraha ataonareo aoriana kely no isian'ny fandrosoana eto amin'ny firenena. Ekena fa sarotra amin'izao fotoana izao ny fitadiavana asa ko dia zava-dehibe ny famoronana asa na ny fandraharana entreprenariat ho amin'ny teny vahiny. Izany no isian'izao hetsika herinandro ny fandraharana izao ho an'ny tanora sy ny vehivavy. Kitry farany fampandrosoana tokoa ny fampianarana ka ho fanamaivana ny fahaseranan'ireo ray aman-dreny ary ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana eto anivon'ny sekoly dia nanolotra boky sy kahie ary seza ho an'ny lycée Jacques Rabé Mananjara ny vadin'ny flo. Fahiviana kely eto Antananarivo isika eo amin'ny sehatry ny varotra. No tanterahina io tolakandro io ny fizarana ireo loka ho an'ireo tsara vitana voasarika tamin'ny lalao ny arahana tamin'ny zava-pisotro mampatanjaka Taurus tsapaka izay no tanterahina teny amin'ny au garage ampasapito nandritra ny hetsika speed motion scooter nameno tapakila vetrany ireo rehetra nanjifa Taurus roa teny amina station service sy teny amin'ny fifaninanana speed motion scooter ary natao atsapaka avy eo olona ampolony mofo no nahazo karazana loka maro samihafa raha itsika ny afaliny tsara vitana nahazo ilay moto sy ny fanampanazavana entiny tompon'andraikitra ny karakarany lalao. Fidy sy touristy zany dia isaka amin'ny ravamesa zany dia mividy foana isaka amin'ny ravamesa dia vidy foana zany dia mamentike ary tsy netritra ilay izy ahazo ary fa ohatrany nisy ny azo tapoka atao sao dia mbola misoloky ary zany ka nanamafy izy dia zay fatako ilay tamin'ilay jus touristy ilay izy. Ya, le fisariana ho hita amendalany eny ihany amin'ny pageny Taurus amin'ny Facebook fa ny lalao manaraka zao dia ny mety azahoana vola mitetina 300,000 ariary isam-bolana dia ny fomba andraisana anjara zany dia mividy paka anankiray eny amin'ny station service dia misy ticket kely ho fenona dia ho sariana ilay izy isam-bolana dia hita izay tsara chance. Ary dia inany koa netsika hiampita any ivelany atsy Burundi mbola tsy milamina ny tanàna. Mitohatra ny hetsika ataon'ireo manohitra ny filantsaham-kofidian'ny flo ankehitriny amin'ny fifidianana flo am-pirenena izay ho tanterahina ao an-toerana amin'ny farany ity volana May ity. Hetsika izay efa namoizana ain'olona 20 be izao hatramin'ny farany volana Aprila lasa teo. Tondratsika any an-toerana ity fanadihadiana ity.
Dimy taona ty aorian'ilay trangana fanonganam-panjakana izay tsy naompy teto Burundi mitohatra ny hetsika ataon'ireo vahoaka izay tsy manaiky ny filantsahako vidin'ny filoha ankehitriny Nkurunziza amin'ny fifidianana filoha am-pirenena izay ho tanterahina any an-toerana. Tsotra ny antony fitakiana hoy ireto vahoaka ny Burundi ireto. Midika ho fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana ny filatsahako vidin'ny Nkurunziza noho izy efa navita fepitoana hitondrana na manda indroa miantony. Miezaka mandamina ireo mpanao fihetsiketsehana moa ireo mpitandro ny filaminana izay toerin'izy ireo amin'ny torabato hatrany. Mpanao fihetsiketsehana valo no nosambory ny mpitandro ny filaminana hatramin'ny omaly. Ataony Nkurunziza kilalao fotsiny izahay, saingy tsy ekena intsony izany ary tsy hijanona izahay fa anohitra azy hatramin'ny farany, izany hoe hatramin'ny igadonan'ny ora anatanterahina ny fifidianana na ho fofony ary ny ainay eo ny zanakay sy ny zavikelinay anohitra azy hoy ity mpanao fihetsiketsehana iray ity. Araka ny antotanisa avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena miaro ny zon'olombelona efa mahatratra 20 ireo namony ainy vokatra izao savorivory misy eto Burundi izao hatramin'ny farany volana april lasa teo. Miantso amin'ny fanemorana ny fifidianana filoham-pirenena izay tokony ho tanterahina amin'ny farany ity volana Mey ity noho izay ny vondrona afrikanina. Mbola ito ihany izay fanomezana anao ny vaovao izay afaka fotoana foy resaka ny tranga isika misy ihany koa ny vaovao hafakely ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena hiaraka amin'ny rajao sika aoriany tokambarotra. Ary dia miditra ao anatin'ny tapany faharoa ny logité isika manomboka eto dia miaraka amin'ny rajao elahery ianao tsy hita manao ny ianao. Salama tsara Rijataina ary dia mirary ny mpijerentsika rehetra ihany koa toy izany. Ary rehefa avy eo tsika resaka ny tranga ihany fa zao aloha dia ny mitenteny foana. Pour votre bien-être, venez découvrir Fiti Boutique à Analakely. Mikarakara vatana trano miaraka amin'ny Fiti Boutique ato anatin'ny mitenteny foana. Mial Crea manolotra ho anao. Inona ny vaovaonao ary? Vaovao Rijataina any faritra avaratra Madagasikara iny misy obolana izay manao hoe mandehandeha mahita rà mipetraka an-trano mahita jaofo. Ny jaofo zany vovoka. Rehefa tsy mandehandeha ianao zany dia tsy mahita ninina fa vovoka ny hitanao an-trano. Ny voalovolana mihitsika no ndeona farany tetaka fa raha tsy dia ny apitsiny iny nandehanaka amin'ny faritra Moromani iny zay tany amin'izany Ambovombe centre. Misy Ambovombe koa kay fa centre any Manandriny zany be olo manga be dia be eto Madagasikara raha tsy aza fa tsy manan-dafitra ankoatiny rina fotsiny dia mamokatra be ny olona fa problème insécurité. Dia avany koa zay dia nivadika nakany amin'ny faritra Boiny iny tany Marovoa sy ny manodidina dia ankoatra ny fahasairana ny olona efa andavanandro dia tsy ampy kitay koa ny olona tokony amboly hazo zany dia inona nataon'ny olona kitay mangrove dia fantatra ny problème an'ilay mangrove fa manimba tontolo iainana ny farakanana izy io dia izy hoe ahoana no alainareo ty zavatra ty fantatra reo moa zao raha ataonareo zao dia any koa ny drakaka ny velona zay tena vokatra tsara mihitsy dia zareo hoe izay nge raha jao izy izy tsy maka ny velona fa azo efa maty no alainay dia rehefa maty ny azo izy dia misy tsiry vaovao zany avy eo ambany eo zay aloha dia barandreo apetrako zay tsy fantatra hoe tena mety ihany fe nataony fantatsaha anankiray mividy kitay any amin'ny 3 alina 4 alina any isam-bolana ohatrany karazana mono fatrany andro zany zareo zany izy miaraka amin'ny tsy fahampiana sy ny fahasairanany efa misy avy any zay dia nakany amin'izany vakana karatra zany indray any amin'izany tanàna hoe Mahaiza any manodidina ny Tsirabe zany tany mbary tompoko zany ohatrany reneny amin'ny faritra Betsileo ihany fa nakaiky moa reo fa manakarena rano le olona dia mamboly tanimbary be dia be fatana tohatra fa manakarena vatosoa be dia be ihany koa dia ny asan-dalo ihany koa ny problema sy ny lalana faran'izay dia nakamin'ny faritra ny Zorobe faritra Analamanga zany fa za samy nina fa raha misy lalana ratsy eto Madagasikara dia ao amin'io faritra ny Zorobe iny tena misy azy satria ny lalana 5 kilometatra tompoko alianao amin'ny camion mandritry ny adiny 3 mitovy amin'ny fandeha tongotra zany ny fandehanao nefa dia ao ny charbon no mivoaka dia ao ny tsaramaso no mivoaka dia vokatra maro samihafa be dia be
fa ny tena nangidy tamotro indrindra tamin'izay hitako miala ny sonondrarony Atsirabe sonondrarony Atsirabe eo amin'ny 320 kilometra eo lalana vatovato fiakarana fidinana fasika fotaka fa mialany ny ray mpianakaviana be dehibe dia mitondra borety atao amin'ireny roulement na tomobile reny mandeha fasika zany roulement na tomobile ary fisaratsiana dia mitondra kitay sy zakany heriny 320 kilometatra mandry an-dalana fa za mino fa zany kitay entin'izany olona zany tsy lafo ny 3,000 ariary rehefa tonga ny Atsirabe dia mipotra zao ny fivitanana vaovao dia misy commune be dehibe vaovao forina dia nandalo tamina commune zay vaovao tsy fantatry ny mponina eo amin'ny akory hoe lasa commune nge ty misy andro zareo ty zay anankiray dia misy ihany koa ao anatin'le commune anankiray vaovao izy fa misy fokotany anankiray zay eo ampovoan'ny commune io tsy ao amin'ny commune izy fa ary amin'le commune taloha asa loatra ino mahatonga zany fa zavatra fantatra aloha sy ny ainan'ny olona dia zao na misy le fifidianana na tsy misy le fifidianana ninonninona zavatra mandeha sy tsy mandeha dia ohatrany tsy mampiova ny fiainan'ny olona zany fa ny ao an-tsainy dia ny hoe ampitombo ny vola ao am-posika ve zany sa ampiena ny vola ao am-posika fa ny fiainany andavanandro ihany ny ataony dia ny voandalana saika hitondra fa tsy namoa ny ranondalana koa tsy namoa fa ny tilikambo no misy vitsivitsy nde tsitika ny Ambohimanarina amin'ny alalan'ny tilikambo itsika androany fa tsy tilikambo tany amin'ny lalanao tany zany mbola ho avy amin'ny manaraka ny andy fa mitondra foana ka Ambohimanarina aloha zany zay manodidina an'Antananarivo ary tsy ny Ambohimanarina rehetra ihany koa io dia Ambodimita raha vao miala avy ary ambany ary ianao dia amin'ny ankavanandalanao ny Ambodimita efitsakay mitopoko io ndray dia Ambohimanandray efa hiditra ny tsenana Ambohimanarina ianao fa mbola ery arombombony ery Ambohimanandray fiangonana Kangizabe koa io ny route nationale 4 ihany Ambohimanarina io ndray dia ny ekara église katolika romana eo Anoso vitsivitsy any fiangonana boribory ohatr'izany tafina tilikambo mahalana mihitsy fa katolika ihany koa nefa ny tena manao an'izao io ny Anoso katolika ekara ny Anoso efitsika io mbola tsy tratranay fa ity kosa dia io koa fa boribory ihany koa izy atahina ekara Anoso vavaka Ambohimanarina ndray io Anoso vavaka Ambohimanarina ekara tsara tarehy sady ngeza ity ndray dia Anoso vavaka ihany koa fa FJKM mifanakaiky tsy mifanalavitra mihitsy ireo asana misy 10 metatra ngamba nelanelany raha betsaka indrindra lalana teritery midina mivoaka makaty amin'ny rotiny papaty io ndray dia FJKM ihany koa fa Tanity Ambohimanarina somary ivaiva amoron-dalana zay izy io mangamanga dia ity kosa ny Betafo Ambohimanarina ohatra mampatsaro kely any Azia avy aty amin'ny valavana Ambohimanarina ity izy io ary anisan'ny moramorana kely ihany koa tena ohatratra ny any Thailande sy ny karazany ihany dia zay no azaseho angamba aloha tena Ambohimanarina mbola misy maromaro ny fiangonana Ambohimanarina ihany koa fa mbola tsy tratra fa dia izy efa mbola hoela velona daholo tsika rehetra dia hita manaraka eo zany rehetra zany dia misaotra anao raha zao mitondra an'izay sary sy vaovao zay hiresaka tranga ihany sika rehefa aveo fa zao aloha hiresaka kely ny vaovaon'ny kolotsaina diary amin'izao fotoana dia misy ny festival de Cannes any Frantsa festival de Cannes tsy atoro ny rehetra intsony fotoana iray izay ijeren'ireo atao hoe manam-pahefana eo amin'izay tontolo ny sarimetsika izay izay mpitsara horonan-tsary maromaro mifaninana mandritra ny andro maromaro ao Frantsa fa eo anilan'izay ihany koa dia misy an'ireo mpamokatra horonan-tsary maneran-tany misy an'ireo mpanatotosa horonan-tsary izay miaona ihany koa
a mandritra izay festival de Cannes izay a mitady tsenam-barotra mitady ihany koa fanampiana anisan'ny voantso sy nahazo fanasana andrianjara amin'izany malagasy iray amin'ny aina Ratovy Arivony a izy dia nanatotosany ilay horonan-tsary malagasy makany efa nentina tamintsika teto amin'ny Jumine tamin'ny fetin'ny fahaleovantena tamin'ny taona lasa teo ny horonan-tsary iny a betsaka isika nankafy azy ary dia tonga any an-toerana ihany koa izy amin'izao fotoana mitondra ny horonan-tsariny a tsy ao anatin'ny fifaninanana akory fa ao anatin'izay hoe tsena fifaneraserana amin'ny mpamokatra rehetra izay andao arahantsika ny sary. Madagasikara Tanindrazako io no horonan-tsary malagasy mandray anjara amin'ny festival de Cannes 2024. Mahatra 20 minitra izy ity. Araka ny vaovao dia tsy mitsahatra makanlaza ny ao anatin'izay festival de Cannes izay. Raha fitina tsotsotra dia mitantara ny fiainana ambadika ireo filatsahana an-tsitrapo sy fanampiana amin'ny maha-olona ataon'ireo vahiny tonga eto Madagasikara, ny Madagasikara Tanindrazako, mampametram-panontaniana ny amin'ny hoe nahoana ny mbola mahantrafoana firenentsika na dia ambaratra any aza fa manan-karena. I amin'ny aina Ratovy Arivony ilay mpanatotosany horonan-tsary malagasy makany izay efa nahazo amboara maromaro tamina hetsika teto amintsika no nanatotosa ihany koa ny Madagasikara Tanindrazako. Tataka izao ny santionany tamin'izay malagasy makany izay. Village ty mipetraka ambony plusieurs milliards de dollars pétrole, zay no expertise. Arda, taly daholo olona ty e. Sombokely mbola menay moa vokatra hoe nanao ahoana ny vokatry ny fifaneraserana tamin'ny fandraraha rehetra tany amin'ny Cannes tany. Ny zava-dehibe aloha ny zataina dia hoe ny festival de Cannes, ny festival anankiray izay ataontsika hoe faratampo indrindra eran'izao tontolo izao zany amin'ny resaka sarimihetsika dia voninahitra lehibe ho antsika mihitsiny a no mba mandray anjara sy tonga mivahiny ao anatin'izany serasera lehibe indrindra eran-tany zany. Fa ny zavatra tiako irariana zany mino mihitsy fa tsy maintsy andeha tsikelikely amin'izany be dia be ny tanorantsika zao amin'izao fotoana izao a no mezaka manatotosa dia ny zavatra mampalailo an'ireo tanora ireo dia anankiray aloha dia zao misy film andry zareo ireo miparitaka any amin'ny festival rehetra any fa zareo tompony tsy mahafantatra azy akory misy manao piraty koa zany ao dia faharoa manarakaraka an'izany misy bandy kely be dia be izay tena manana talenta koa nianatra tany Maroka. Misy be nianatra manao réalisation ana film tany Maroka efa tonga eto amin'ny tanàna ry zalahy amin'izao fotoana izao efa mamokatra ry zalahy amin'izao fotoana izao mahafantatra ry zalahy fa misy budget mihitsy avy any amin'ny ACP ohatra zao natokana ho an'ny cinéma fa io rangaty tsy malagasy mandray an'ilay vola fa olona teratany vahiny hafa izay tsy mipetraka eto Madagasikara dia zany rehetrarehetra zany zany anisantsika foninay amin'izao fotoana izao ao anatin'ilay Omasy ary ny tena problème indrindra dia zao hoe ahoana mba ahafahana mampita amin'ny fitondram-panjakana foibe hatramin'ny filoham-pirenena ahafahany sary mihetsika ireo olona tena azo ampiasaina ho fanotra goavana be mihitsy eto amin'ity firenena ity. Zavatra iray lazaiko aminao hoe eran'ny Madagasikara naizana any amin'ny tany misy jiro na tsisy jiro dia isaky ny hariva talora ny jiro vidéo film vahiny amin'izao fotoana izao tsy mijery afa-tsy film gasy ka zay zavatra zay tokony ararotina opportunité anankiray tokony resin'ny fanjakana zay zavatra zay anampiana ry zalahy fa ireo fanampiana tsy dia betsaka akory ny ilainy dia afaka mamokatra izy. Mintsika fa dia voampitany amin'ny tompony ndraikitra rehetra zay iresaka tranga-piarahamonina amin'izay isika araka amin'ny Nigeria Edoara. Manao Jerry, manao ny Rija, manao ny Rajao. Salama Jerry. Ary dia kobatanana trano sy niany ny tokantrano. Ya mankasika efa hitantsika ihany moa tery amin'ny lohateny ny atao hoe asa ratsy iray resahan'ity.
tranga matsikaiky mampalahelo kanefany satria dia tovolahy miisa roa no maty an-drano rehefa nanatanteraka asa ratsy teny Ambohipo-tanàna teny nahalatr'omby no nataon'izy ireo nandritry ny alina teo ary norasarasain'izy ireo ny omby asaingy taitra ny fokon'olona nanenjika azy ireo dia atao anaty rano no tsy afanetsika intsony satria tery apita ny zandary tety amin'ny ilany kosa ny fokon'olona natao ohatry ny mety vokatra zany izy ireo ka lalon'izy ireo namoy ny aingy tao anaty rano tsara vetrany tsitra teo amoron-drano no nahitana azy roalahy voatondrona natanteraka ilay alatr'omby teny Ambohipo-tanàna mandidina ny 20 taona avokoa izy ireo nandritry ny alina no nanaovan'izy ireo ilay asa ratsy tao amin'ity trano ity nolavahiny rindrina ka nahafahany namoaka ireo omby tao ambala fotoana maro tateo aoriana vao tonga sainy ireo tompony omby telo navoaka ny fa ny anankiroa tafaverina tao an-trano dia ny anankiray vonoiny tery dia taolana sisa dia nofony nariny tery dia nenjehan'ny fokon'olona zareo anankiroa dia nitsoraka tao anaty rano dia tsy afaka mivoaka anakany izy fa nisy zandarma tery dia fokon'olona koa vaty dia nisy fokon'olona veany dia nitsoraka tao izy dia vao teo ny antso-pompier zay dia ireo roalahy ireo ilay olona nanam-potoana tokoa ireo olon-dratsy satria efa voarasa sy nalaina ny nofo ilay omby novonoin'izy ireo nanenjika azy ireo ny fokon'olona ary dia izao tapidalakala izao izy ireo faninanay tetsy ilay izy dia nenjehanay dia nitsoraka ao anaty rano dia nisy fokon'olona avy ny apita sy gendarme dia ny apita avy eny tena nova ivien tao amin'io rano io dia nirendrika ny afarano tsy dia haiko aloha zany fa mangatsiaka koa anaty rano mety reraka koa izy dia rendrika matotra ny fiara-miasan'ny fokon'olona sy mitandro ny filaminana namaly ny antso faingan'ireo zandary tamin'ity fotoana ity rehefa nantsona ka tsy nahafahan'ireo olon-dratsy nitsoka na dia tsy tomomba natahaka ireo faritra rehetra zany fandriam-pahalemana ety Ambohipo-tanàna dia miezaka ihany ny fokon'olona mba hifandrimbona tena misy le paikady zany hoe tena miatrika an'izay dia eo le hoe nataonay hoe fiara-miasan'ny pray vodirindrina aloha dia misy ihany koa le pray quartier dia akoatr'izay eo le fiara-miasa amin'ny tompon'andraikitra miany fandriam-pahalemana eo moa ny polisy ny 2e arrondissement eo ihany koa ny any amin'ny BC dia ny brigade ny Tanaville dia reny rehetrarehetra ireny zany ny fanampy aminay amin'izay fitandromana fandriam-pahalemana izay ary misy numéro efa nomeny ny any amin'ny préfecture de police dia naparitaka amin'ny olona mihitsy tsy hoe mifokotany agny fa miponina any mba hahafahana miatsoangana ny tompon'andraikitra ny fandriam-pahalemana tranga matetipiseo ny halatromba ary tahaka izao rasaina sy hakana nofony avy hatrany ireo omby ka midy eny antsena avy eo fitsarana hafa kosa no nazy ireo roalahy rehefa tratra tamin'ny asa ratsy nataony misy ambarina zao mahakasika an'ireny reny zao fitsaran-drano fitsaran-drano rehefa tsy fitsaram-pokon'olona kosa fitsaram-bahoaka tsony efa fanafiana iray indray ty oresany ty asa fanendahina atao andro-benanahary teny ampanitokana amin'iny Ambatomaro iny no nitrangany ity asa ratsy ity ramatoa iray no niarany ity asa ratsy ity lasa ny vola be amin'ny tapitrisan'ny maro tamin'ny poketra naratra ihany koa ny tena rehefa voatifitra mbola any amin'ny hopitaly mandray izany fitsaboana izany olona roa raha teo no naratra vokatra ity asa ratsy ity teny anirakela trano teny araho ny fanajadiana efa hanakaiky trano mihitsy ilay renim-pianakaviana no tojo olona miisa 3 nanan-kandalana azy sy ny mpanampiny no sady nanambana basy ny taky ny poketra avy nivarotra teny Ravoahangy ilay ramatoa voatifitra ary handeha hody ampirina vola ny fotoana amin'io atoandro benanahary tsy ahafahana manam-po fa misy mahasamana tanteraka asa ratsy an-tanàna vola mahery ny 5 tapitrisa no lasany jola araka ny tombana akareny nanaraka avy eo arina aloha dia sakanany avy eo aloha madama sakanany ohatr'izao sady nambanany an'ilay basy dia hoe amenao iny dia natsipa madama anakary le sakosy dia vonjen'le akareny le saka nambana ihany dia za moa nitondra vy lavalava zay trano vy zany dia nambanako tamin'iny dia apetrany lahy iny basy iny ozy izy dia lasa ny ajo vonjeo tany ambony tany dia efa azondro zareo le sakosy kely le nisy an'le vola dia lasa nidina anakany ambany ihany izy dia madama nanaraka anazy tany dia entiny azo maratra voatifitra teo amin'ny tratra n'ilay renim-pianakaviana ary voatery ny entina faingana tany amin'ny hopitaly na dia nareny zavan-tranga zany teo manodidina dia tsy afaka nanao ninonina firy no ny fandrahonana nataon'ireo olon-dratsy nandritry ny fitsoahan'ireo jolahy no na voatifitra tovovavy iray hafa ihany koa ny refitra ny basy teny ampanitokana
dia ilay madama zany tabataba vany dia mivoaka ny anabavy dia mijoky mpangalatra dia mivoaka ny amin'ny vola dia mivoaka ny anabavy dia mitifitra amin'izay izy dia izay tatony ny afina ny anabavy izany vao tifitra teo amin'ny hatreto dia mbola tsy voafaritra ireo olona nanatanteraka ity asa ratsy ity. Toerana be elankelan-trano ihany koa ny eny am-panitokana ka nanamora ny fitsoan'izy ireo izany. Raha ohatr'izao mifandehany dia misotra tsikelikely tsika menakavy makany amin'le fampiasana vola tsy mikirakira vola tsony fa tsy maintsy mampiasa vola amin'ny resaka karta sy amin'ny resaka efa misy manomboka misy moa zany eto amintsika zao amin'ny telefona sy karazany hoe fa mitahiry vola trano zany sy mitondra vola mandehandeha dia efa karazany mamono tena. Efa misy ny vaovao farany ao anatin'izay trano izay hatrany. Vaovao avy any Anosbe izay voraitsika samby iray no rendrika tany Anosbe teo amin'ny nosy Sakaty anilan'ny torapasiky madirokely izany. Olona miisa 5 no maty araka ny tatitra avy amin'ny zandarmariam-pirenena any an-toerana. Raha ny fantatra dia misy ny andeha ho an'ny Mayotte ireto olona ireto, olona izay atao hoe émigré clandestin na ilay hoe mpiondana antsokosoko raha marimarina kokoa. Hoenotsika avy hatrany ny fanazavany ny tompon'andraikitra voalohany izany hoe ny commandant de compagnie avy any Anosbe ny gendarmerie pirenena any Anosbe ny capitaine Ranevzanany Antaroby eno iary. Zany ny zaza efatra dia olona vehivavy bebe apparemment les chambres zany andeha de transport clandestin andeha Mayotte moa zany mba ny renseignement fa io mbola ny enquête déterminé an'io fa mifta moa ny enquête ato zany miaraka amin'ny polisy tamtelo sasany tamtelo maraina teo ireo no miala zany dia du côté ny Sakaty zany le Sakaty eo zany akaiky amin'ny Madirikely plage Madirikely eo tao zany double chambre. Tsy tena mahery rano loatra io tsy lavitra ny plage Madirikely eo tsy tena mahery rano loatra io fa dia tsy fantatra moa inona ny nahazo an'le izy inona problème an'le chambre mbola dobo tanteraka dia mbola tsy hita mihitsy zany. Maromaro ny vaovao ratsy vokatry ny rano zany tato tsy voasambo zay problème ankany Mayotte zay ohatra rehefa matetika mitranga ihany koa asa tsy fantatra zareo hoe tena sarotombe mihitsy nge ny fanjakana Mayotte dia fanampan'izany département frantsay Mayotte ary dia misy fisavana be tsisy adeha ohatrany ny makany Moroni sy ny karazany mety azonao atao ihany satria izay efa tany dia efa tonga amin'ny aéroport mihitsy fa mangataka visa ary mety tsara mihitsy azo atao fa ny ankoatr'izay Mayotte voarehalavy dia efa misakana amin'ny miaramila sy ny gendarme sy ny polisy. Fanamarena kely dia ny vehivavy fahasivy izay maty hita faty zany dia teratany Mahorez anisy everina fa tsy anisan'ireo mpiondra antsokosoko ngamba ny tenany fa ny fanadadiana no tena hoe hamaritra izany. Izay no vaovao voaray mety ho trandrahantsika ihany mikasika izay amin'ny fotoana manaraka. Dia misaotra anao Jerry nitondra an'ireo tranga ireo ivadika vaovao hafakely indraisika ny insolite. Solide izay resantsika biby indray alika kely iray ty ho resahana ity hafakely alika eo amin'ny vatany tarehany efa lehibe ihany koa izy io nefa dia malaza atao hoe nampalaza azy ilay tarehany somary hafakely izay ary natonga azy ho nampidibola ihany koa ny tompony izay efa mandray azy toy ny fianakaviana mihitsy ndao arahana ny sary. Alika hafakely izapa italiany ity alika kely ity 5 taona izapa ankehitriny ifantotra tokoa izany 5 taona izany raha alika no resahiny. Profon'izany efa roa sisy ireo nifiny izapa amin'izao fotoana izao. Isan'ny singa hita misongadina avy hatrany fa mampiavaka azy voalohany ny lelany izay lava dia lava raha oharina amin'ny an'ireo alika hafa ovy aminy vokatra izay tsy fananany nify afa tsy roa intsony izay fa ankoatr'izay tsy dia volona firy ihany koa izapa toy ireny miboridana ireny mihitsy ary ny fijery azy indrindra rehefa anaty rano toy izao. Fianakaviana iray mipetraka ao Etazonia no tompony amin'izao fotoana izao.
efa toy ny olombelona mihitsy ny fitondranay any Japon noho izy efa mpikambana anatin'ny fianakavianay efa ho 5 taona izao. Toy ny tsirairay anatin'ny ankohonako dia mampidi-bola atao an-tokantrano ihany koa i Japon noho ny endriny hafakely. Ny tena mahagaga dia fantany tsara izany. Tianay i Japon ary fantatray fa tianay ihany koa hoy John. Mampidi-bola eo anivon'ny ankohonana tokoa i Japon ary ireo zanaky John mirahavavy no tena miandraikitra betsaka ny mikasika an'izay. Tian'izy mirahavavy ery ny mampiaingo sy manala ny volon'i Japon ary mikarakara azy izay alain'izy ireo sary ary amidy ireo sary ireo avy eo. Ankoatra ireo tapaka sy namany ity fianakaviana izay mitaizan'i Japon ity, maro ireo manjifa ny sarin'i Japon atao haingon-trano na atao amin'ireny tetiandro na calendrier ireny. Hita anatin'ny irony antsoina hoe catalogue na boky ahitana ny lamaody sy ny fomba fiakanjon'ny alika irony ihany koa ny sarin'i Japon. Vao mahita ny Japon ny olona eny an-dalana fotsiny arohatra dia voasintona avy hatrany. Afara samy alika tokoa raha i Japon, manintona ny maso izy, mampitsikitsiky avy hatrany ireo izay mifanena aminy. Tianay loatra i Japon. Tsy arakaraky ny taonany tokoa fa dia mbola tsara amin'ny endrika ivelany sy mavitribitrika isan'andro i Japon ary noho izy ampy fitiavana sy fikolokoloana tsara no anton'izay ho ny fianakaviana izay azo lazaina ho ny taiza sy na lehibe azy toy ireny zanaka an-trano ireny mihitsy. Ary fa nahita ritsy zay keo ary zataina andreo fa ndeha alaiko izy kambarabitsa sa dia mampidi-bola ohatry zay ihany keo. Ohatrany ve? Ohatrany fa somary maintimainty izy. Mbola voakala rahansema aloha fa mbola taratara. Mbola kotokotina ny tena tsena ny ivela moa somary samihafa ihany amin'ny tsenantsika asa raha isy vidiny sariny alikanao. Aza ohatra anao vavahana. Ava resantsika ety any zay raha vao mandeha. Resaka fanatanjahan-tentsika miaraka amin'ny Andry Laren'Andriamasina. Manao ny Andry Lalena? Salama tsara, miarabanao Rajao, miaraba Rizataina. Salama ragana Teresa Real. Salama tsika rehetra ny tokantrano fa voalehibe ho atsika Rajao mbola nandresindray ny Barea androany tao anatin'ny lalao ny baolina kitra fifeadiana ny tompon-dakany Afrika tapany atsimo na ny Kozafa Cup zany nandresy ny Tanzania tamin'isa rono ohatra ny Barea io takariva io. Ary amin'ny andro amin'ny lalao fahatelo taon'ny zoma iaonana amin'ny Swaziland miankina amin'izay ny afantarana hoe ho voalohany amin'ny vondrona be misy atsika ve isika ho tafita amin'ny laopefadalana raha tafita amin'ny laopefadalana dia hifanandrina amin'ny Ghana. Dia mirary sika hoe ito izay fandraisena amin'itoto izay ny lalaon'ny nosy ihany koa anisan'ny misy vaovao. Satria efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka antsika efa nisy ny fampivondrona ireo ekipa pirenena sy ireo mpilalao nasionaly andeha hiatrika nyity lalaon'ny nosy atao any La Réunion ny volana aogositra ho avy izao ity. Na izany aza dia be dia be no menomenona amin'ny fandaharana asa misy toy ny hoe nahena nisany mpilalao anatin'ny ekipana taranja iombonana eo ihany koa no hoe tsy dia mandray andraikitra ny ministra coach izay mpiahan'ireny fédération ireny. Ary atsika ny fanadidina valiteny nomeny ministra ny fanatanjahantena. Efa nasi pandaminana tany nivon'ny filakevitry ny gouvernement Omaly ny fanampina sy fanomezan-tanana ataon'ireo ministra coach anataranja rehetra izay mandray anjara amin'ny lalaon'ny nosy izay atao any La Réunion ny volana aogositra ho avy izao. Raha araka ny fanazavana no me ministra ny tanora sy ny fantanjahantena eo atao andro tena amin'ny lalonam-panokafa ny fivorian'ireo teknisianina eo nivon'ireo nosy valo aty nivon-Dramasina Indiana. Na velo taraina n'ireo fédération malagasy hiatrika ny lalao nosy ny tsy mbola fanampin'ireo ministra coach azy ireo. Lamina dia zavatra tsotra ihany manomboka izao zany dia misy ny fametrahana n'ireo planning d'entraînement izay validé ny commission technique des Jeux des Îles. Misy ihany koa ny budget izay mifanaraka mifanandrify amin'izay izay validé ny commission ihany koa sy ny ministère ary amin'izay fotoana izay dia efa fantatra hoe ireto no efa anjara andraikitry ny ministère ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny finance ireto no mbola andrasana ny fanampian'ireo ministra izay efa manomboka mazava tsara amin'izay fotoana izay. Isan'ireo nomemenina ihany koa ireo taranja iombonana satria nahena nisan'ireo mpilalao andeha hiaro ny voninahitry Madagasikara any amin'ity lalaon'ny nosy atao any La Réunion ity. Ny fihenana zany azo lazaina hoe nisy tokoa fa saingy tsy azo ditsita fa mbola mandalo fotoa sarotra ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao amin'ny resaka ara-bola
ka izay no azo lazaina hoe nisy an'izay nefa na izany zany efa misy ny vahaolana ho an'ireo sy ny lamina rehetra mahakasika an'ireo fanatanjahantena iombonana ny sport collectif izay voakasika mivantana tamin'izy ity fa efa miravina zay rehetrarehetra zay ary efa nisy ny marimaritra iraisana efa milamina izy ankehitriny. Ankoatra ny lalao nosy dia isan'ireo fananana resaka anjara teny Ivan-Dranomasina Indianina ihany koa ny lalaon'ny tanora. Ho fanomanana an'izany dia misy ny fivorian'ireo teknisian'ireo nosy mpandray anjara atao eny amin'ny ANC Hotel Ivato nanomboka androany ka hatramin'ny zoma ho avy izao. Izay ny vaovao fanatanjahantena misaotra anao Andry Lalaina. Ny ihany koa ny antsika maranana ny logité raha zao mety misy resaka atao faraparana? Tsy dia misy resaka atao fa dia mokasa mitandrona daholo fa manomboka mangatsiaka indray ny andro dia manomboka mipoapotra daholo indray ny aretina samihafa. Ie, raha ohatra mahakasika izay andro izay tokoa nisan'ny maripana mangatsiaka indrindra raha mipitso ny ao Antsirabe 10°C Antananarivo 4.0 mangatsiaka indrindra ny maraina fa ny atoandro 20 ihany amin'ireo faritra roa ireo. Ny amin'ny faritra hafa koatr'izay moa mbola mafana hatrany isika tsy tokony isy atahorana loatra. Dia misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ho an'ny androany manantena ny aona amintsika rehetra indray raha mipitso amin'ny fitora sasany hatrany toy ny mahazatra mirary alina mahafinaritra. Veloma topoka. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Vovon Beryl nanolotra anao teo ny le JT. Vovon Beryl, aimez la vie. Zay tanora koa tsy misaraka amin'ny top réseau hatramin'izay. Miaina salama manara-baovao miaraka amin'ny top réseau sy ny le JT.